Zavaka fiambenana. Zavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatrany zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramoka izahao aky radio. Zavaka fiambenana. Zavaka fiambenana. Apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo ny andinin'ny faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Zavaka fiambenana. Zavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatrany zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramoka izahao aky radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatrany zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramoka izahao aky radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo ny andinin'ny faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Zavaka fiambenana. Zavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatrany zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy andramoka izahao aky radio. Zavaka fiambenana. Zavaka fiambenana. Aleloia. Dia mankasitraka tahiny tompo taonantsika menakavy an, dia falibendray tena ko miaina aminao eto androany anatiny izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rahanao amin'ny fandarana andramoka izahao an, ny aky radio an, ny mpikambana anatin'ny groupe Semaresy an, ary an ny ianareo mpanaraka. Aleloia. Dia tahiny tompo taona isika menakavy an, dia miarabantsika rehetra izay tonga eto androany, dia fiadana tompony eo amintsika tsirairay avy matoky sy mino fa efa mpahereto indray tsika amin'ny ity androany ity raha lasana vavy malala. Dia mahareta hatramin'ny farany fa adinyindray sasany eo tsika niaraka eto an hifampahery an amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Raha androany vao tonga eto dia teteny aminao hoe tsika sendrasendra no nahatongavanao eto an, fa tena misy raharaha ilan'ny tomponao an. Za matoky sy mino fa efa voalahatra efa ely izao. Ianao mety mieritreritra fotsiny sendra matavy fandalo teto fa za dia resy lahatra fa fandaran'Andriamanitra izao. Ary raha misy ny zavatra izay mety katsahanao an, mety misy tena hoe mitady an'Andriamanitra, misy hoe tena mitady vaholana fotsiny tsotro izao an, Andriamanitra manakarepasoavana anie hamaly ny hetahetanao eto. Aleloia. Mitombosotra dia mitombo fa soavana mazaho hery. Aleloia. Dia maretatra amin'ny farany. Dia tahiny tompo ihany koa Ranabavy Lina artisanay de Madagasikara. Mahafinaritra be ny tsodrano voarainareo androany, ary tsodrano miara raisinareo any Madagasikara ihany koa. Ranabavy Lina zany an, sinareo any Madagasikara dia mahazo an'ity tsodrano ity, izay miditra voalohany eto dia mahazo tsodrano manokana fampiarahana amin'izany izay rehetra any Madagasikara any dia mahazo an'ity tsodrano ity ihany koa. Lavalava izy ity, no teo tsara fa dia tsodrano mpitahina sy fahasoavana ngeza be mihitsiny an, lavalava ny tsodrano androany. Ao amin'ny bokyny Joela, Joela toko fa roa, Joela toko fa roa andiny fa raika amby roapolo an, ka hatramin'ny fa fito amby roapolo be izao. Aleloia. Ranabavy Lina sy nareo rehetra izay any Madagasikara, Joela toko fa roa andiny fa raika amby roapolo hatramin'ny fa fito amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: aza matahotra ary tany fambolena ianareo io, miravoravo sy mifalia fa manao zava-dehibe Jehovah. Aleloia. Aza matahotra ary biby any an-tsaha fa mihamaitso ny kijanany any efitra, mamony azo ary vokatra ny abiaby sy ny voaloboka. Ary ianareo ry zanaky Ziona, miravoravo sy mifalia amin'i Jehovah Andriamanitra reo fa hanome anareo ny lohaorana onona izy. Dia andatsaka ranon'olona mivatravatra ho anareo, eny ny lohaorana sy ny faraorana aloha. Dia ho feno ny vary famoloana ary ohatra ny vata fanatazana ny divay sy ny diloilo. Aleloia. Ary onera ko anareo ilay taona ny loaniny valala
dia nikoraika sy ny sopanga ary nikijery izay miaramilako betsaka nalefako amely anareo dia hihinana anareo ka ho vony dia hideran'ny anaran'andrehetra Jehovah Andriamanitra reo fa mahagaga ny fitondrana anareo a ary tsy mianatra mandrakizay oloko dia ho fantatrareo fa ao vonin'ny Israely a ary izany Jehovah Andriamanitra reo fa tsy misy afa ary tsy mianatra mandrakizay a ny oloko halleloia anisan'ny nahakasika anah tamin'ity teny ity ilay tenin'andriamanitra misy tontsika efa nitory an'izy ity tamin'ny izy ity zao a tamin'ny 14 janvier 2017 no teko ato anatiny baiboloka dia nitoriko izy ity efa nisy fotoana koa izy ity nitoriko to anatin'ny fandarina raha tsy diso a ndray asabady raha tsy diso a fa raha tsy izany dia angatahntsika amin'andriamanitra mba hotoritsika indray io tsofantsika rano antsika rehetrarehetra fa anisan'ny teny mpitahina mahafinaritra be tamin'ny baiboly izy io dia mahafinaritra io raha mety indray andro averintsika kely io tsotrano io fa ty ilay tena dia mahafinaritra hoe honera koa izy andriamanitra ilay taona nohaniny valala misy fotoana ianareo ndry tsodranony erika tamin'ny 2020 ony io ka tadidiko mihitsy efa nisy fotoana teta nanao an'io teny io alleloia tsodranony erika tamin'ny 2020 mino fa niasa tamin'ny erika zany teny zany a le teny mahafinaritra be ley hoe onerako ho anareo lay taona laniny nohaniny valala dia nikoraika sy ny sopanga ary nikijeza zay miaramilako betsika nalefako amely anareo raha vo eo ny valala ny koraika ny sopanga sy ny kijetsa dia tsy mahavonina tsy mahavanina mihitsy ny voly na mambonina mampiasa zezika ianao na maninina dia ny valala mihina anazy hoe ny tenandriamanitra misy fotoana nareo lanin'ny valala zay teo ampilatananareo lanin'ny valala alleloia tsy le lanin'ny valala maha alleloia azy fa le toy ihany hoe hoy zay andriamanitra hoe onerako alleloia dia andriamanitra hanomotra an'izany e nareo rehetra zay nandray an'izany tsodrana ny onerana'andriamanitra ane zany dia hihinana anareo zisy ka ho voky alleloia misy ny mihinana fa tsy mety voky a fa nareo hihinana dia hivoky dia hideran' jehovah andriamanitra reo nareo fa raisy zany tsodrano zany dia mario anatin'ny karne anareo mihitsy ny andro any na io baiboly io any ge soratanareo kely mihitsy eo am'y baiboly any azy ao baiboliko feny soratsoratra ohatra zany soratako kely mihitsy hoe tsodrano azoko andro any dia asiodady oavy ny fotoana tsiarovanareo any io dia oavy sao na hampatsevan'andriamanitra anareo anio hoe ty le tsodrano e io tanteraka io alleloia na intompo ah isika mianakavy raha nabavilina sy ny tany madagasikara nahazo an'izay a manaraka azy taoa marijo ta intompo angelina diamant raha zany zo sylvie marina tiana lovelitina itody rahony soa eme manambotsoa tonga soa erikaraka tonga soa kadaka malala kodaleoni felana rakoto nareo manaova taka ny felana rakoto a inonareo ty zavatra ty milohan'ny rabako ny ambony aloha rehefa aveo anareo ravanareo zany dia tahapatsivy le resaka felana rakoto mizatra resahako anareo mantsy felana rakoto itody rahony soa ando andri tsiry ambaramiela kodanela rasoanelina fabiola angelina diamant selina rosemina kadaka malala marijo minamina rehefa nahitan'ny sendra androany sao marina sendranjeriny ny sariny minamina io a raha tsy disa olo lefa teto mpijery teto taloha ianao fa mpanaraka teto taloha minamina io fa tsy de olona hoe fa voatanteraka de tonga sondray ianao zany zay tina ianao moa izay a izy ale nijereko zay a tianatina sa minamina saiko io koa ro lianisy fa tonga soa ro lianisa iny jesosy a i tozy jesosy mandrakizay rodiny marie ajasika patitsy de ao ihany koa i lovelitina aizytsika zao very kely a tozy jesosy mandrakizay rodiny marie lovelitina sandola falbe ony lina mahitany roli tonga indray iaingo ndrily nandrenasolo eo le zavatra teneko mba andranabavy felina rakoto matsy avy eo mba hampahatsaivinareo kely azafady a tapitra ny fifampiarabatsika soameva marijo iama noeli fanto raha zany zo sylvie mahafinatra be ohatra ny complege zany ny ekipa androany a alleloia eliana soameva mamy ajadomona zana monika tonga sodaholy a zamihina kamaradin' jesosy tonga soa fa ombiazina fitahina antra clarisse
Tonga soa ihany koa mampionina Erika, tsotra amin'ny Erika tamin'ny 2020. Halleluja, tsotra lina, dia masoava amin'ny tsotrano a. Erika anatra, nambintso makirina, marina tiana. Nindrina hoy sy anaty kahie foana hatramin'azy ao am'tsotrano soraty misy satria ho talotsalovany ireny. Ao ihany koa hitanareo zany fa minaminay efa teto nahazo anaty tsotrano iny koa izy tamin'ny 2020. Ery tsotrano omaly ireny azonao tamin'ny 2020. Mahafinaritra zany. Marie Gilda izy mihitsy, Marie Gilda ihany raky izy any le minamina. Tina Rakoto Arzaka, Soameva, Nambintso Makirina, tahiny tompotsika rehetrarehetra. Zao resaka fianana rakoto tena fanareo teo, manaovinareo tahaka nyzoko fianana rakoto. I fianana rakoto a, zao aloha zany ny fandaratsika ity a, dia tena tsy tokony ho 5:30 no mijery fa maro nareo ny ambadimbadika any no miezaka miditra tsy mahita akory hoe efa mandeha ny fandarana. Misy olona zao takandry aingodirina andrina solo a sy ny avany ranaba fianarakoto hafa dia tsy mahita le fandarana, dia nataony zoko fianarakoto isorana azy. Ary mba teneniko anareo koa mba ataovy ity fa mba misy namatsia koa ny mety mitady. Raha misy olona zany hitanareo mpijery eto dia tsy hitanareo elaela izy a, dia andefaso MP izy na hoe namanareo eo le olona hitanareo eto na hoe avanareo na hoe aza tena fotsiny mijery efa fandarana e, fa alefaso MP aminy mihitsy ny fandarana. Raha olona hoe fantatrareo olona ijery fa tsy hoe olona isiny aleny kantitsika avy hoe tezitra hoe andefasanareo zavatra tsy izy a, zay zany aloha mariako a. Fa nendrana mba fianarakoto a rehefa tafiditra izy, zay izy vao mizara amin'ny aingiririna andrina solo, mizara amin'ny avany hafa, mizara ny ranabavilalahy, zay vao tafiditra atao zany. Reo hitanao misy asa atao zany ao ambadika zany, dia mba angatahantsika mba hanao an'izay tao. Fa ny angatahako aminareo raha olona tsy tia fivavahana hoe tsy tia an'izao fandarana izao a, dia aza andefasana soa dia sinyalen'le olona ny kantsika, dia manjary tapaka ny kantsika zay a. Misaotra ny zay ny partage amin'ny elifantoy ihany koa, alleluja. Dia ataovy daholo zay zavatra zay a, fa mahasoa antsika zay mba misy hafa koa mba te hijery nefany a. Everin'ny olona za zao nisy fotoana nisy nandany fa ngaha mbola misy le fandarana reo, satria no maty le compte prelado akirado iny dia everin'ny olona fa tsisy tsony ny compte ny maty fa fandarana tsy maty. Alleluja. Rehefa maty vao tsisy tsony koa fandarana io, na maty ara mety mbola misy somano io fa raha zay compte maty zany dia mbola anaovantsika foana zay a. Da iny tompantsika rehetrarehetra e, faly be mahitanareo a, dia maharetatra fa androanytsika miaraka amin'ny zoko marizo tsika androany avavaka fanomboana izy a, mitondra vavaka fanomboana ho antsika eto, anao vavaka fanomboana. Ary avy eotsika ieno hira, dia avy eotsika ieno toritendry miaraka amin'ny ranabavikadaka isika. Alleluja. Dia aorianany toriteny a, dia ivavaka fanomboana, ivavaka ho an'ny firenena ranabavitsika nambinina. Misaotra an'Andriamanitra aloha tsika, alleluja, tehaka ho an'i Jesosy. Fa na dia tafiditra tao Madagasikara aza ny siklona, na dia nisy aza aloha ny fahasimbana, nisy aloha ny fahasimbana fa tsy dia tena araka ny nanapoizana azy any mba somary mba lama ihany kosa tsy araky le natahorana hatramin'izay. Tena farak'izay mafy indrindra tamin'ny fandarana io, tamin'ny siklona io a, isaorana an'Andriamanitra hoy izy ranabava Marie Charline zay hoe nisaotra tamin'ny fidoranambavaka fa la erikerika vao mena androtsirotsy nahitana torony ny tamin'ny alina fa tsy dia hoe le zavatra natahorana be le arak'ilay nieritreretana. Ka isaorantsika an'Andriamanitra zany, misaotra azy ihany koa, vonahitra ho an'Andriamanitra rery any. Dao antsika ivavaka alohantsika amelika ny fotoantsika ampilatanin'Andriamanitra, dia mitoy ny fandaratsika rehefa avy eo. Tainy tompo a, ranabava Marie Jo anao a ny fitenenana. Tsika rehetrarehetra hiaraka hivavaka ary tsika. Re Jehovah Andriamanitra rainay izay tsara indrindra
rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo ianao mbola havelom-pisaorana anao indray ny tenanay amin'ity fotoanandroany ity mbola nomenao ahafahanay indray hiaino ny feonao hiteny aminay amin'ny alalan'izao fandaharan'izao indray misaotra jehovah misaotra satria famindraponao no mbola ahafahanay tsirairay avy tonga eto androany misaotra ny amin'ny tsipanjaka fahasalamana misaotra ny amin'ny sofinay izay mbola afaka mandre indray ny teninao ao anatin'izao fotoana izao mankasitraka anao izay fa fahasoavana sy famindrapo avy aminao ny fotoana rehetrarehetra jehovah ry mahatonga anay mbola anararoatra mankasitraka anao izay faly izay iaona aminao indray a amin'ny alalan'izao fandaharan'izao mifona aminao izay ny amin'izay rehetra tsy fahataterahanay tompo a nandritra ny tontolo andronay betsaka ny fampetipetenany fandroany mamindra fo aminay tsirairay avy tongeto mamelany elokay aoka ny ranao tena anadio anay tsirairay avy a mba ahafahanay mandray ny teninao ahafahanay indray mandray hery vaovao avy aminao a ao anatin'izao fotoana izao dia mivavaka mametraka eo ampelatananao amin'ny fitaovana rehetra izay ampiasana eto amin'ity fandaharanyity andriamanitra dia raha kofa mirahanao izany ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra izay mety anelingelona mitondra tsy fifatohany eto dia roako amin'ny anara-maherinao jesosy kristy tompo sabaty izany androany tsy anakery tsy anapahefana eto mbo anay amin'ny anaran'i jesosy izay rehetra tsy mampifantoka rehetrarehetra any amin'ny tokantrano ny tsirairay avy any vavaka ihany koa ho an'izay rehetra tonga eto raha kivikivy na reraka androany dia ianao jesosy tena hikasika ny fon'ny olona tena hikasika ny fanahin'ny olona indray a tena azo hery a ka tsy tahaka nydirany teto ny voany eto fa tena hoe andray fandresena izy a mba ho voninahitry ny anaranao rery any hosoro ny teny ny vavampanomponao izay hitondra ny teninao a dia rainay ny anaranao a misandratany to anatin'izao fotoana izao ianao fa ianao ny andriamanitra izay dia rainay somena ivoninahitra eto ary ianao efa nanambara fa mitoerana rehetra izay ampatsiarovana ny anaranao dia eo ny itahinao anay eo no anatonanao anay ka na dia amin'ny alalan'ny telefonina azy dia asehony herinao izany no ampisehonao eto amin'ity tonga eto ao anatin'izao fotoana izao misaotra indrindra jehovah ray malalo voninahitra ny a ho anao rery any a mandrakizay aleloia amen aleloia mirehatra tsara mihitsy izany vavaka izany fa misaotra andranavavy mariso atsika tamin'izany vavaka mirehatra mahafinaritra izany dia tahin'ny tompo a mitombosy sady mitombo fasoavana dia maherezatra ny an-trany a ranabavy a mariso aleloia misaotra anao tamin'ny fandraisana anjara jesosy amaly fity aleloia mety misy misignal ny kantsika mety misy misignale ny kantsika manaova jador a saiky tapaka ny fandarana ve nalekomatsy zay aloha zany mahasarotra an'le manao an'le partage a le partage ataotsika ataovy amin'ny olona hitanareo ihany hoe tena mila an'le fandarana fa za partagena amina olona indrindra hoe olona mpaninjany antsika fivavahana ireny dia zay irariana mba tsy ho tapaka sanatry tapaka moa dia toy dia rapiso zay antsika miona rehefa tapaka ohatrany io zay tokoa ny fanamarerana tiako minareo hoe amin'ny fotoana rehefa misy tapaka ohatrany io fandarantsika dia tsy miinsiste mamerina ntsony zahay mba ialana aminy hoe mety bloke tanteraka ny page fa raha vao tapaka io a dia rapiso indray antsika mihona isaky ny tapaka zany dia rapiso indray antsika mihona fa amin'ny anaran'i jesosy mba tsy ho tapaka any io a mbola ifampaherintsika amin'ny tenin'andriamanitra aleloia naorintsika enuira raha misy mbola tsy voarabako nareo a izany mbola tsy voarabako teo ohatrany efa nareo daholy ihany teo a dia tonga avasoa nareo hitra ihany toka tsisy olona teo vaovao ny anamahiny sosa mbola tsy voaravaka teo tonga soa dia tahiny tompo kôda leoni kôda anela alleloia iaja domona fanarabaiko teo ihany koa zanaky neny zanaky rolianisy izy io ndao ary tsika ianoira mba irariko mba anatin'ity fandarany itya de tahaka ny irariko isan'andro mba tsy ho zavatra andany fotsiny eo amin'ny fiainatsika izy ity fa tena mba hetsehan'ny herin'andriamanitra mihitsy a eo amin'ny fiainatsika aleloia de engany e samy mangataka izy anatin'ny dite jesosy a mba etseho eto ny herinao a etseho eto ny herinao a mba atsapako
re tena misy herin'andriamanitra midina eo ny fiainako a, raha marary de sitrano a, mitolona olana de ampio a, raha misy fa olana amin'ny famatopatotra de fa ao a, amin'ny anaranao Jesosy. Ratsantsika izany izy zany a, etreo ny herinao a, de toriteny etra amin'ny toritenytsika rehefa avy eo. Take your ideas from complicated to seamless in seconds with this. Sien jeto fa misy pub kely a.
Alleluia. Ietsika any amin'ny toerina rehetra izay misy anareo any tokantranonareo an, any amin'ny tontolona rehetra rehetra any any an, ny herin'Andriamanitra raha lasana bavy malala. Alleluia. Dia ho tahin'ny tompony antsika menakavy an, misaotra anareo an, iza no mbola tsy narabaiko teo an, Razanasoa Sylvie, Tongasoa, Père Savata in Jesosy. Alleluia. Zay angamba mbola tsy voaraboaky teo an. Faly Heritovo, Tongasoa, tahiny tompo. Hitra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika. Dia andao ary an, mampandrosoantsika ny anabavintsika. Kadaka malala. Kadaka malala sesenina. Izy no itoerantsika ny tenin'Andriamanitra. Mino efa naka baiboly ianao an, efa naka toerana tsara ianao an. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika amin'izao fotoana izao. Dia menofinaritra daholy an, Eliza Tsiala tahiny Jesosy. Rehefa vita ny toriteny entin'ny anabavintsika, kadaka dia miverina eto an, mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Tahiny Jesosy an, raha nabavokataka anao ny fitenenana. Pastera, dia tahiny tompo daholo tsika rehetra manaraka izao vavaka fiambenina izao indray an, dia raina Jesosy an, dia faly indray izay ava-malala hitondra hifampizara ny tenin'Andriamanitra amintsika amin'n'ity hariva ity. Dia ny tenin'Andriamanitra izay hozaraiko amintsika ry havana dia ho hitantsika ao amin'ny Filipianina toko fahaefatra andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahasivy. Filipianina toko fahaefatra andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahasivy. Rehefa hitantsika izany ry havamalala dia ovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy an, ny soramandry eo ambony. Anatra nataon'ny Paoly an, mba tsy hanekeny Filipianina izay mpampianatra sandoka fa hitady handroso amin'ny fitondrany tena tsara rehetra. Mifalia manjakariva amin'ny tompo izao indray mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferinareo efa mbekaiky ny tompo. Aza manaina inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalàna rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Farany rahalay, na inona ny marina, na inona manan-kaja, na inona mahitsy, na inona madio, na inona mateoti, na inona tsara laza, raha misy tsara mpanay ary raha misy tera dia very izany. Ataovy izay efa ny anaranareo sy ny efa nyraisinareo ary efa renareo sy ny efa hitanareo tamiko ary ho aminareo ny Andriamanitra sy ny fiadanana. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany indray ry havamalala mifampizarantsika amin'ny fiarivatia. Eto moa Andriamanitra ry havamalala dia ny tenin'Andriamanitra eto ry havamalala dia miteny hoe mifalia manjakariva ao amin'ny tompo. Inona moa izany ry havana izany hoe mifaly ao amin'ny tompo? Mifaly manjakariva ao amin'ny tompo. Izany hoe antsika izany ry havana dia mila mifaly isan'andro an miaraka amin'i Jesosy ry havana. Marina tokoa ry havana fa matetika antsika kristianina ry havana dia tena mbola tsy marana an'izany fifaliana izany. Mbola tena maizina dia maizina tokoa ny fotsika ary tena mbola tsisy an'izany hoe fifandraisana amin'ny Jesosy Kristy izany tsika ry havana. Mivavaka antsika ry havana, tena marina izany fa ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ry havana mbola tsy ampy an, dia izany mahatonga antsika kizitina tena hoe tsy mety afa-po amin'ny fiainantsika dia mahatonga antsika ry havamalala tsisy fifaliana. Ary fantany Paoly daholo izany zavatra izany ry havana satria zavatra niainany Paoly izany an tamin'izy mbola tsy nanara-dian'Andriamanitra dia tena niainany izany tsy fifaliana izany. Ary izany misy nangoratany Paoly an amin'ity tenin'Andriamanitra ity ry havana mba hifampizarany amintsika. Antsika ry havamalala raha tsy mifatoka amin'Andriamanitra antsika dia miditra ny devoly. Ary isika zanak'Andriamanitra ry havana tena faly ny devoly ary ny devoly ry havana dia tsy kely lalana izy an, vao misy zavatra hoe afaka hidirany dia miditra ny devoly. Ohatra izao ry havana, raha ohatra misy olona zato an, olona tsy mivavaka fa misy olona folo an mivavaka dia inona ny mahafaly tokoa ny devoly? Ny olona tsy mivavaka iny ry havana efa fantany iny fa ho an'azy
fa inona ny zavatra tena hoe mafaly amin'ny devoly ny mandray na dia olona anankiraika ao amin'ny foloha aza riavana malala dia tena mafaly amin'ny devoly ka izany indrindra ny tenin'andriamanitra eto riava malala hoe mifalia mifalia tsika fa tsika riavana mila mideran'andriamanitra mila mivavaka mila miresaka atsika mahafaka ohatra hoe misy zavatra mahafaly atsika dia aza misalasala riava malala raha misy zavatra hoe mahafaly hoe nahazo zavatra tombontsoa ianao androany riavana miderahan'andriamanitra riava malala mifalia amin'andriamanitra fa ny fifaliana rehefa mifaly amin'andriamanitra ianao riava malala dia tena hoe miraikitra tena hoe mahasiaro sambatra ianao riavana fa tsika riavana raha ndeha hoaiza tsika nandeha hoaiza ao amin'andriamanitra rery ihany ny riavany malala no atantsika ny fifaliana fa zao fiainan'izao tontolo zao riava malala tsy androany ianao mety hoe ravoravo anao riavana fa rahapitso anao malahelo riavana zany foana ny ainantsika eto an-danitra riavana ao amin'i jesosy kristy ihany riava malala no ahitantsika zany hoe fifaliana iainantsika zany riavana keto riava malala di mitenin'andriamanitra aza manay riavana satria na inona nataonao na inona nataonao rehefa petraka ampelatanin'andriamanitra riavana ny ampitso riava malala za manay ny ampitso a indrindra aza riava malala fa na ohatra hoe misy zavatra ataonao androany riava malala dia mahafaly ny fonao a dia ataovy zany riava malala rehefa tena hoe ny zavatra mahafaly anao ary tena sitrapon'andriamanitra riavana fa andriamanitra riava malala dia mitay atsika foana izy izy any hoe tsy antsika riavana atsika olombelona no indraindray riava malala tsy mifankatia ny olombelona riava malala zany hoe misy hoe tsy mifankatia zany fa andriamanitra riava malala dia tsy mba mifiditavan'olo izy riavana fa tiany foana atsika riava malala ary eo amintsika foana izy miravoravo amin'andriamanitra riavana fa ao amin'ny rery any a no hitantsika fahasambarina riava malala mifandeferinareo mifandevitra zany zavatra hoe ny zavatra fandeferina riavana dia zavatra tena hoe lehibe ho anatrehan'andriamanitra riavana tsika ao ny riavana rehefa mifandevitra dia mifiainantsika rehetra any riava malala mifotsika dia madio e mifandeferina dia zavatra hoe zavatra tena ilayntsika ao amin'ny fiainana riava malala fa na io tokantranonao io riava malala aza rehefa hoentinao mifandeferina amin'ny fifaliana fideranan'andriamanitra dia nao mitokantranonao dia miramiran-dava riava malala rehefa hidiran'i jesosy ny tokantranonao hafa foana zany hoe tokantrano misy an'andriamanitra zany fa ny tokantrano tsisy an'andriamanitra riava malala mikorotana foana fa tsika kosa rehefa miaradia amin'i jesosy kristy a dia ho hitanao riava malala fa tena hoe hafa tena hafa ny miaraka amin'i jesosy kristy ao amin'andriamanitra rery ihany ny atantsika fahasambarana ny atantsika miramirana ny tavatsika ry zanak'andriamanitra indraindraika atsika olombelona rehefa malala dia manontany tena hoe maninona za dia mba mivavaka ihany za nefa tsisy zavatra hoe tsy mba misy zavatra manmiramirana ny fiainako ohatra hoe kizitina foana ny fiainako ohatra hoe tena misy zavatra manerikery foana satria riavana mivavaka ianao marina zany fa tena mbola tsy ao amin'andriamanitra ny fonao ary mbola tena tsy miray amin'andriamanitra ianao ka tsy eto riavana dia miteny hoe tsika na mila eto ny tenin'andriamanitra dia miteny hoe mifalia manjakariva zany hoe na isaky ny efatra amby roapolo ora isan'andro zany tsika riavana mila miraika amin'andriamanitra mila miaraka amin'andriamanitra tsika mila menana mila miresaka amin'andriamanitra tsika riavana fa ho hitanao eo riava malala ny firesanao amin'andriamanitra dia tena mampiova anao indrindra tsika zanak'andriamanitra riavana tsika mila fandeferana riavana tsika mila mifona riavana misy zavatra nataotsika tsy mety riavana mifona amin'andriamanitra tsika riavana fa andriamanitra ny hoe mamela antsika foana e tiatsika andriamanitra na ino tsika samby olombelona tsy mifamela matetika fa andriamanitra kosa na ny zavatra ataotsika zany any indraindray dia tena tsy mety ho anatrean'andriamanitra fa tsika riavana rehefa mifona amin'andriamanitra dia raisiny foana tsika amen ataovy zay tsy hidiran'ny devoly eo amin'ny fiainanao ataovy zay tsy akaran'ny devoly eo amin'ny tokantranonao io ataovy hoe miramirana foana ianao ataovy misy fifaliana foana anatin'ny tokantranonao ataovy fandraisanao amin'andriamanitra miresa amin'andriamanitra riavana mivavaha riavana zany mahatonga atsika sanandosanano tsika mila mivavaka riavana na alohan'ny atory tsika mila mivavaka mba tsy hidiran'ny devoly ny fiainatsika riavana
كيت فول ريافنا دي نامتيانا تيزا أم نفلتيانا وي ستول نصابة تفاني نارنا ريو تين تين ندي مانتا كو ريافنا سين مينا تسيكا يتوا دي مانتيانا تسيكا ريافنا أنزين تين ندي مانتا تسيكا فو ويتانو ريافنا فاري فاميينا ميارك أم تين ندي مانتا تسيكا أم تين ندي مانتا تسيكا أم لالانا ديسوس كريستي تسيكا ريافو بلالا دي تيمبو فيريا فميرا ميرا نفونا ريافنا فال فال فونا تسيكا ميلا ميارك أم ندي مانتا ريافنا فا نيندرا انتسيكا سينا داتا دي فما نو مانا فيا دانا نمانتك ساي وتسيكا ريافنا كا انتسيكا ريافنا رمي سولا ماني انتسيكا نوو ساتي ام فيا نتسيكا سامسانا كل مبلا سا ريافنا فان انتسيكا كا تسيكا ريفا مفافا كا تسيكا دي تسيكا يفاتسم توبي مفا يفاتسم توبي مولا تي سون تسيكا بانو كنا جيمانتا دي تسميس فوي انتسيكا كنا وي انتسيكا ما اول مبلا تسيكا ريافنا دي وي كيف فتسيا ريافنا فتوفيا او ناتن فوتسيكا توفيا ناتني سايتسيكا تسيرا ريافنا ريافا مالالا وي سا يفا ميركا ميارا ديا منا ديا مانتا دي نا ييزا نا ييزا متيني نا نا ييزا مريسكا نا دي ان ديا مانتا فونا نو ياراسك فا ان فيلو ني ان ديا مانتا ريافنا نو يتيري نولا سي مانا راتي نو واتا فا نو كوسا مي فتوا مني في فافانا مي ديران ان ديا مانتا ريافنا فا ويتا نوا فتسوفاتي انتكو نوا ميارا دالنا امنا ديا مانتا e mino ary ava malala fa tena hoe zany teny fohy kely zany rehefa malala de nampitsakotsako antsika tsirairay avy a ary tena hoe ary tena hoe nampahery antsika tsirairay avy a de engany ry ava malala manomboka njoanytsika zanak'andriamanitra de mila mifaly foana eo amin'ny jesosy kristy ry ava malala de satria tsika ry avana andriamanitra de tiatsika foana tsy mafoy antsika andriamanitra e o de raina ny Jesosy Kristy a de sotra tsika rehetra aleloia amen aleloia mankasitraka makatela avavikadaka tainy tompo ianao a de mankasitraka indrindra ny amin'ny tenin'andriamanitra mankasitraka indrindra ny amin'ny fandraisana anjara de jesosy a amaly fitianao a andriamanitra manakirepasoavina ny amaly fitianao rena vavikadaka tombositra de mitombo fasoavana de tahiny jesosy a atrany atrany a raha nabavikadaka mahereza sotra tsika rehetra ihany koa mankasitraka azy a mampahery azy a ny fankasitrahana zay ataotsika ireny a de tahiny tompo de tombo ko hositra anareo a de mahereza koa isika tsirairay avy alleloia samina kamaradiny jesosy a ngambany mbola tsy voaravaka teo osaka voaravaka ihany nefa izy koa ny mbola tsy voaravaka teo alohan'ny ame ravaka nana tonga soa selina rozy mina tahiny jesosy zay ngambany mbola tsy voaravako a jesosy mpandresitra navavy mihaja tonga soa zay ngambany e sisan'izay fa narabaiko teo daholy a ianareo mivavoakely any ny any madagasikara manahoana zao ny cyclone nany a raha nabavy antra klarisitra nabavy mihaja manahoana zao ny any a mba mivavoakely any izahay atya mba handrenesana ny zava misy alleloia hitra amin'ny famelabelarina arytsika isaorantsika an'andriamanitra izany tenin'andriamanitra izany raha lasana vavy malala manantena fa nakasika anareo izay teny zay manantena fa nakasika atsika tsirairay avy a izay teny a netyandrana vavitsika kadaka malala izay filipianna filipianna moa no netiny tamitsika teto filipianna toko faefatra andinin'ny faefatra hatramin'ny fafito ngavany izy zay raha tsy diso a alleloia olo tenin'andriamanitra manao hoe filipianina toko faefatra andiny faefatra mifali mandrakarivo amin'ny tompo hoy zany ndray mifali aoka fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo fandeferanareo efa mbi akaiky ny tompo aza manana inona na inona fa aoka ny fiovahana sy ny fonina mba amin'ny fisaona no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadanan'andriamanitra zay mihoatra noho ny fahalalana rehetra iaro ny fonareo sy lefitrareo ao amin'ny kristy jesosy alleloia le hoe mifali io a
misy soratra kely hoe rehefa mamaky an'le mifalitsika dia misy efatra kely, dia ry ambany ry a azavainy dika an'le hoe efatra kely. Alleluia, efa nataon'ny sisytany Madagasikara sahady le siklona. Alleluia, misaotra an'Andriamanitra, tena mahafinaritra zany a, ny anaran'i Jesosy tsy hiverina intsony. Alleluia, misaotra betsaka name vaovao. Le mifalia mandrakariva vao amin'ny tompo a, hoy izany le mifalia dia misy efatra kely, le mifalia dia ry ambany ry a, le mifalia misaotra hoe veloma. Ka le veloma eto tsy hoe veloma baibay a, au revoir a, fa avy amin'ny teny hoe velona. Veloma zany hoe aoka ho velona. Alleluia, veloma zany hoe raha vakina zany ty teny ty a, de hoe veloma mandrakariva vao amin'ny tompo a, hoy izany ray veloma, zany hoe miana miaina veloma, zany hoe rehefa volandrina fao amin'ny kristy tsika de olona falifalina landava, misy fifaliana, misy fifaliana tsainao zany hoe afaiza fa faly fotsiny tsotro zao ianao. Ianao raha kristianina, raha mino an' jesosy ianao a, raha miaina ny filazantsara ianao a, ohatra ianao ho feny fifaliana, tsy ianao mihitsy ny tokony ho hita motomototra, tezitezy dava mora tezitra zany rehefa ao amin'i Jesosy. Tena miova ny olona ary tena tokony iovintsika rehefa ao amin'i Jesosy ry havana marary. Fa eto zany le teny de hoe miana mandrakariva, veloma mandrakariva ao amin'ny tompo, zany hoe tokony velona ao amin'i Jesosy ianao, ao amin'i Jesosy mihitsy ny velomanao, ao amin'i Jesosy ny fiainanao, ao amin'i Jesosy ny etsehanao, mifalia mandrakariva fa mifalia ihany ko. Alleluia, ho tenin'Andriamanitra zay rehetra olona nanaraka an'i Jesosy a, de zavatra hitoviny manam-pifaliana lavo zany. Tareo i Stefana rehefa nitorahan'ny olona de raza tenin'Andriamanitra fa nindana ny lanitra izy de nitsika olona voatorabato a, ao amin'i Jesosy rery ianao, fa ao amin'Andriamanitra ireny mahita olona hoe voatorabato fa mbola mavita amintsika. Jesosy ireny mavita zany hoe andeha hiatrika ady any Getsemane fa mbola nihira fiderana izy andeha hiakatra eny. Olona tsy ao amin'i Jesosy a ryavana tsy mavita an'izay, ny olona tsy ao amin'i Jesosy a tsy mavita an'izay. Teneniko anareo zany, ny olona tsy ao amin'i Jesosy tsy na zavatra efa tokony hifaliana aza de mbola tsy faliana. Amin'ny tenantsika androany hoe isika de tokony olona falifaly lalandava ao amin'i Jesosy. Ny mpianatra etretinareo, andreo tsy resaka mpianatra fa resakitsika ohatra ny olona tany aloha tany izany Davida izany a, de olona falifaly foana zany. Ny olona tany amin'ny testamenta taloha nanana an'Andriamanitra reo de faly ary mora nampifaliana ary nahainy faly a tao amin'Andriamanitra, ary hain'izy ireo mihitsy ny miaina amin'izany hoe fifaliana manana an'Andriamanitra zany. Hoe tenin'Andriamanitra amin'ny ohatra zao ao amin'ny salamo fa enina amby efapolo amby zato ohatra, salamo fa enina amby efapolo amby zato andinin'ny faharoa, hideran' Jehovah raha mbola miaina koa, eny ankalazan'Andriamanitra raha mbola velona koa. Ny azy zany a tsy hoe hideran'Andriamanitra raha afaka fanadinana, na hideran'Andriamanitra raha mety tsara ty asako ity, fa raha mbola velonaina, olona mideran'Andriamanitra zany olona faly zany, olona anaty fifaliany zany, olona anaty fifaliany zany, manam-pifaliana. Ny azy ty zao raha mbola velona koa, raha mbola mitepo ny fony, de hideran'Andriamanitra izy, de ho faly amin'Andriamanitra izy. Raha vakitsika salamo fa efatra amby telopolo manontolo de hitatsika fa tena fiderana an'Andriamanitra lava moa fa ezahako vakina ihany. Salamo nataony Davida, fisaorana sy anatra nataon'izay efa nivonjena tamin'ny fahorianan'Anjoa, nataony Davida fonizinoho de atalateo anatrehany Abimeleka androana ka lasa mandeha. Isaotra an'i Jehovah lalandava eo ambavako mandrakariva ny fiderana azy.
جواب دیاری افنا اکواری زن پندیف تکا اوفار جریتا هم دین فتیم هم دین فرس فتیم امتا دین جواب دینا ماریا ایس کما نفکا هم تاوت ریت سینایی تان جواب زن دیتو دی نفان جواب تام تاوت ریت دیون تینا نوات می جیری از جو کامیرا میرا می جیری از جو کامیرا میری جزن لیم جیری از جو Juntar-te a Jeová, eu não ia falar então Jeová, não. Mudei a Jeová, você tem que ter até mira-mira, mas mira-mira na minha zona, mas então Jeová, tudo a se falir na minha casa na demanda. Aleluia. E tu o mais de nenhum que tem nenhum Jeová na mudança está a favor em rede, o mais na fundina está a favor na rede, san, acho não na mudança falir san, deu. A fazer na tem ni, tem a ver. Favorina zany. Salam fa efatra amby telopolo na dinin'ny fahavalo ty ny teny fanevantsika. Ty ny anaran'ny fandaratsika. Andramoka izao fa tsara Jehovah. Aleloia. Sambatra zay olona miaraka aminy. Olona sambatra zany feno fifaliana zany. Matahora an'i Jehovah anareo ireo ny masiny fa tsy manana zava-mahory zay matahotra azy. Na de ny liona nona, liona tanora da tsy ampianina ka nona fa izay mitady an'i Jehovah izy dia tsy oron-javantsoa akory. Olona tsoron-javatsoa zany dia olona feno fifaliana zany, miaina anaty fifaliana zany. Vakio manontolo. Sahafa efatra amby telopolo io, mitory fifaliana manana an'Andriamanitra izy io. Ary ony Matio toko fahadimy. Ampianatrantsika mba hanam-pifaliana miaraka amin'Andriamanitra. Matio toko fahadimy andinin'ny faharoa ambin'ny folo. Mifalia sy miravoravoa ianareo fa lehibe ny valim-pitia anareo any an-danitra. Toy izany no nanenjehan'ny mpaminany taloha anareo. Ninona zany zavatra mitranga fa nenjehana. Sarotra be zany kristianina faly zany rehefa misy zava-mahafaly ihany. Fa ny tena kristianina mpanaradian'i Jesosy na ao anaty fahoriana aza dia faly ario tsy hoe kobaka am-bava hoe tenenina fotsiny hoe mifalia sy miravoravoa nefa ny sambatra anareo zay enjehana fa jerinareo ny mpianatra ndraketsika maky tenandroanitra amin'ny asan'ny apôstôly. Mba hitanao mantsy hoe ohatrany ahoana tokoa zany manompo an'Andriamanitra fa tsy azo fijaliana manahoana iry havana jerinareo tsara asan'ny apôstôly toko fahadimy fa kitsika ny andinin'ny fahavalo amby telopolo a ka hatramin'ny faharoa amby efapolo asan'ny apôstôly toko fahadimy dia henonareo tsara ty aminaran'i Jesosy ary ankehitriny dia lazaiko aminareo fandefera amin'ireo olonareo ka filao ihany izy fa raha fa amin'olona zao sainana zao asa zao dia ho foana fa raha fa amin'andriamanitra kosa zao dia tsy ho azonareo foanana sao dia miseho ho mpiady amin'andriamanitra ianareo andiny fefapolo dia nanaiky azy izy ary rehefa niantso ny apôstôly izy dia mitsapoka azy sady nandraza azy nandrara azy tsy teny ny anaran'i Jesosy tsony ary dia nandefa azy andeha andiny firaiky amby efapolo mba mario amin'ny baibolinareo dimy faraiky amby folo ary ireo dia niala teo anatrehan'ny sinedriona sady faly satria natao mendrika hitondra fafahambarako ho voninahitra zany anarana izany ary tsy nitsahatra nampianatra sy nitoriny an'i Jesosy kristy Jesosy kristy isanany teo akianjany tempony sy tao an-trano izy izy reto olona faly eto ho lavin'ny kapohana ireo dia niala teo anatrehan'ny sinedriona sady faly avy naninona teo izy avy ny kapohana aiza misy olona avokapohana ho faly zany ravana izy tsika ary ravana viza tsy azo dia tena hitezerantsika mafy amin'andriamanitra mihitsy viza tsy azo atsipotsika ny baiboly nefa ny mpianatra kapoka ny azo voakapoka fa ho ny tena andriamanitra mifali mandrakaribe voakapoka nareo mifali ho ny amin'i kristy mifali enjehanareo ny amin'ny fahamarinana mifali mifali mandrakariva ao amin'ny tompo voakapoka ary zareo mavoaka ve tena fampiarava mihitsy aleloia tsara ny tompo rahalahy misingatsika ravana manompo an'andriamanitra zavatra tsy mifanaraka amin'ny eritreritsika fotsiny no mitranga dia tezitra amin'andriamanitra isika tezitra amin'andriamanitra isika ny mpianatra zany tena kapoka voakapoka ho a fa ny ala fitezina aninona faly mety mba ho tonga ohatra zany ve tsika
hoe mizatra hitanao mihitsy nahazo anao fa inany mbola tonga ao aminao mbola misy fifaliana ihany ianao o zy lefa adalinao rehefa voakapoka mbola faly any tsy adaly reo fa mifaly mandraka ariva ao amin'ny tompo velona ao amin'i jesosy velona ao amin'ny tompo velona mandraka ariva ao amin'ny tompo halleloia jakoba toko voalohany ny amin'nyteny hoe ataovao fifaliana avokoa ny zavatra rehetra avakitsika zany jakoba bokyny jakoba ary arindrina ary bokyny jakoba any alohan'ny peterany izy arinany hebreo jakoba toko voalohany andinin'ny faharokatra amin'ny fahefatra rahalahiko anaran' jesosy rahalahiko ataovao fifaliana avokoa raha hiaran'ny fakapana samihafa ianareo fakapana samihafa io a misy raha ikely hoe de misy ohatra ry ambany hoe fizahntoetra le fakapana zany a mety afaka ho fakapana mety afaka ho fizahntoetra fa na inona na inona de zao ataovo fifaliana avokoa any hoe avadio fifaliana avokoa ataovo lasa fifaliana avokoa na de zavatra hitanao ary fakapana azy fizahntoetra ryzavana ataovo fifaliana avokoa raha hiaran'ny fakapana samihafa zavatra maro mitrango eo am'zany a satria fantatrareo fa ny fizahntoetra ny finoanareo de mahatonga faharetana areo ka no ny faharetana isy asa tanteraka mba ho tanteraka sy tonga ohatra ianareo ka tsisy tsy ampy na inona na inona azadiny fa misy mijery ianao io maso telo mijery atsika mason'andriamanitra masony devoly mason'andriamanitra de masony devoly de masony olona mpitazana an fa za miteny anao a atao vitan'ny olona eny am'izao tontolo zao fa tsy mitovy aminy tsika mifaly mandraka ariva oko velona mandraka ariva ao am' jesosy tsika halleloia oka ho velona mandraka ariva ao am' jesosy tsika ry avana teteny aminao a oka ho velona mandraka ariva ao am' jesosy zasy ianao tanan'andriamanitra ani a omba sy tantana atsika halleloia maheresa amen adiny sotra any kely any ratsiny ataovo fifaliana any na zavatra tsy fifaliana ariny eo de anjaranao ny mamadika azy ho fifaliana satria maninona ianao velona ao am' jesosy ianao velona ao amin'ny tompo e ary azagaga hoe fa maninona ary misy fitsapana mamay petera voalohany petera voalohany toko faevatra ianao koa zany raha mandalo fizahntoetra sy fitsapana tsy tokony ho gaga fa adadidiva ianao ke olona mpivavaka petera voalohany toko faevatra andiny faroambe folo sy fahatelo ambe folo ry malala soramandro de hoe fananarina mba hiaritra raha enjehana noho ny fahamarinana tsy enjehana noho ny zavatra fa mifanao ny fahamarinana andiny voaloha andiny faroa ambe folo aminaran' jesosy ry malala azagaga noho ny fizahntoetra mamay zay mahazo anareo ho fitsapahtoetra ary zatao zavatra magaga manjoa anareo zany fa araka ny ombona anareo fijaliana amin'i kristy de mifali mba hiravoravonareo indrindra amin'ny fisehony ny voninahiny koa ny fifalitsika raha atr' zay zany androany ny ambonentsika jesosy a teto amin'ity tany ity natonga jesosy tena misanatra be mihitsy ny ao an-danitra ao de tena ny aiky be mihitsy jesosy teto mahatonga azy tena miadana be ao an-danitra ao sy manana fanapahana be ao satria tena nijaly be izy teto an-tany izy nijaly indrindra tamin'nampijaliana tsisy natahotra an'azy teto de oka zany ho fantatrtsika azagarytsika mandalo fizahntoetra sy fitsapana i kristy zay arahantsika amin'ny maha kristianina atsika de niatra zavatra mafy noho itsika fa arakaraky ny ombona atsika fijaliana aminy ny tokony ifalitsika satria ao arina atsika de ravoravo indrindra amin'ny fisehon'ny voninahiny androany ianao mety ory fa rahabitso ianao tsy misy ohatra anao miaraka amin'i jesosy
teto jesosy a nororaina nomezan'ny olona fa olona firiavana ny mangataka any amin'ny afo be any am'izao fotoana zao a no midratradratra mangataka amin'izay zao mba amindrao fomora mety fanome marina fanome anao fa aza mitahily alahelo e firy mangataka am' jesosy tsika zany hoe fona aminao a raha mbola azo atao de azakaky anao na mahazo anao fizahntoetra tsy azo fijaliana io tsy natsatohana fantsika antanatsika fa fizahntoetra io azakaka ho tenin'andriamanitra mila manam-pifaliana mandrakarivo tsika tena teneniko anareo an fa io mifaliana mandrakariva io a zambatra tena tsy mora izy aloha fa azo atao fa rehefa atao de azahoana tombo azahoana vokatra tsara aketsika je tenin'andriamanitra amin'ny asin'ny apôstôly toko fahenina ambe folo izy ambalala hoe izy ny tantaran'iza zao zany asin'ny apôstôly a toko fahenina ambe folo a manomboka any amin'ny andininy daovaky itsika manomboka amin'ny andininy fahadimy amby roapolo tantaran'ny paoly sy silasy amin'ny anaran' jesosy efa nitoriko koa ty teny ity tamin'ny vingt décembre 2014 fo miotoko ato anaty baiboly koa to andininy fa dimy amby roapolo ary nony mamantona alina de nivavaka sy nila fidiranan'andriamanitra paoly sy silasy ary ny ano azy ny mpifatotra talohany io a ireto paoly sy silasy reto ny anisan'ny olona voakapoka mafy mizy atao amin'ny mpianatry jesosy satria ry avaka itsika andininy faroa ambyroapolo ary vahoaka ny ara-nitsanga mamely azy ary goverinora nanaisotra ny lambany talohany ikapohana azy aloha de vatratra ny tampa be tao mety voafelaka voadaka voantontondry tsy fantatra tsony de nysoriny goverinora ny lambany sady ny baby enatra de nasaina nykapohana tamin'ny hazo izy andiny fa telo ambyroapolo ary noho nefa nokapohana mafy de mafy e voalaza ny ten'andriamanitra tsy za mamorina ary rehefa nokapohana mafy de mafy izy a de nataony tahotra amin'ny maizina ka nasi mpiambina azy tsara asia ny ambina azy tsara mpiandra trano maizina ary rehefa nahazo tento zany rahalahy de nataony tao amtrano maizina anatiny indrindra ary ny tongony no blokiny mafy tamin'ny bloky hazo kapohana mafy aloha misy an'le hazo misy rirany reny ny kapohana ny ranjonao sy ny tananao sy ny lamosinao mba manahoana moa zany raha olona am'izao zany a tsaikotsiny hoe côte firy ny tapaka ny azondamosina tapaka ny tongotra tsy fantatra tsony fa reo ny tafian'andriamanitra hery reo tsy vitan'ny olona matanjaka am'izao andro zao zany kapohana mafy de mafy amin'ny hazo zany ina tiandrana bavolian izy tena mety voanambi aby azavao kely ny teninareo safady de noho ny vita ny fikapohana de natao blokazo nydikany hoe blokazo amin'ny baiboly e de ny tongotro io a misy hazo anakiroa izy any zao hazo de eto ny tongotro tongotro zao de misy hazo fandroany a mipetraka eo amboniny de misy krosy am'izay a mampitambatra andro azy reo de tongotro io zany a manaotro eo de misy hazo eto mampitambatra azy de ianao koa misy an'le bloky hazo io voan'ny tontondro ka nydikany de rehefa tongotro io zany a mitsotra be ohatra zao de eo amin'io bloky hazo io koa misy rojo mifatotra maketo amin'ny tendanao zay ny endriky ny bloky hazo mipetraka ohatra zao zany anao a de nytendanao misy rojo mifatotra amin'ny tananao de iny rojo iny a fatotra ery amin'le hazo ery amin'ny tongotra zany hoe ny olona blokina hazo ny olona mifatotra amin'ny bloky hazo
dia olona farak'izay mijaly satria mipetraka eo foana ianao a tsisy position azo atao fa tsy mipetraka dia tsy afa-mihetsika eo ianao eno nefa amin'io mba te hitsotra kely satria voakapoka mafy de mafy any amin'ny andininy fa de rehefa tany amin'ny tranomaizina lalina indrindra ane ny endriky ty zavatra anazo anazy mbola zany tena ady mafy zany toetra tsy nisy ohatra zany nikapohany ianao blokina azo ianao tsy amina confort mihitsy ianao tena nytoerina misy anao tena ratsy ny pozinao ratsy ny toerina marary ny vatanao fa andiny fa dimy ambyroapolo noho namatinalina dia nivavaka sy nila fideranin'andriamanitra paoly sy silasy dia ny ano azy mpifatotra ny vavaka sy ny ira fiderana zany a ira fiderana zany a isy taontsika rehefa sabata afaka mangataka ira fiderana anakoroanareo ira fiderana zany araky zany mihitsy hoe fiderana zany ira fiderana zany tsy afaka ataonao mihitsy hoe azavela ala zany zao tsy ira fiderana ary tamin'io mety tsy tonga de nira fa mbola nyteny loha hoe mety ipoly efa natanjam-pinoana be silasy mety mbola silasy monka tsy de reto ao amin'ny baiboly fa ipoly efa natanjam-pinoana be teo ary zany ny antony andefasan'andriamanitra lasa mandeha tsiroroa petera sy jaona paoly sy silasy paoly sy barnabasy mandeha tsiroroa zay foana ny mpianatra efa miatrika ady satria maninona misy ray mahery eo a de misy ray mety mbola reradreraka de iny le ampaherezinle anankiray any mba tsara ny fiarahany mivavaka mba misy mifampahery fa tonge mety io silaso mety mbola nampianarina teo hoe mety tao anaty ama to de mety ile mitarina tsotsina mary amelopoly ny mahazo atsy mety osy poly de manina zao zao asivirakely hoe ahitanan'izany asivirareo mba hijerenan'izany de mety nanainga hira fiderana ihany silasy fa mety zao ny hirana ohatra hoe ka marary izyko a mety mbola gaga amin'le fizahantoatra izy zao mihina teo manompan'andriamanitra fa sivilalay hoe ahitananyizany ozy izy paoly tsaiko finona mety hira mety natao mety tsy mbola hira fiderana ke matao mety mbola mafeny fiainana etiatany ainy mampiony zany izy zany ohatra na hoe nametsy sitraina tompo tsy fantatra hoe tena nale misao fotofoto fotorotoro mety zany zao to zisy paoly ovay le repertoira fa tsy zany angetsika e ovay le repertoira taritiny paoly zay anaty ianonao anaty blocazao fanifany tiady kendakendan'le le bloky manifanilalandava mbola kivikivy ihany losy lasa miaraka mitompo mifalina tsy fidina familoatra avy ao ampo marara asany ratony osa zay manomboka niaraka hatramin'izay ny fiderana ary paoly efa fanilalandavaka paoly efa mifali mandrakariva ao amin'ny tompo fa nanomboka ny ano le mpifatotra mifatotra tsy mihira mihano an'izany ianao ve raha hoe ijetinareo a any am-pony zany ve ny olona any am-ponja matetika tsy lalamboty zany daholy de ijetinareo fa any am-ponja ve raha asiana hira mandeha de tsy angataka solo indonesien ohatra anao motozy le lafilatra ndray ary la le anaty famitina toy tena sy nytozy slo indonesiana andeha misy tao anatin'ny tao anaty famitina tao nafilaritra iny a ina moa le ohatranao anao le a karaha le mpifatotra reo a mila hira manetareta andreo ka volazany tenaandriamanitra ny haino azy am'izay mpifatotra ira fiderana izy zay nanao an'izay atao amin'ny fifaliny zany ira fiderana zany ary ny olona mifidy ny ofaly ikeravana mila ianao mihitsy no mifidy hoe za andriamanitra mifidy ny ofaly ao aminao a io ny olan'zany misy ny fahoriany zany misy za zany
mba miteny anareo foana mba mananatra mba mampahaiza anareo foana. Ohatra zao itenenany mihitsy ny saloha Indonezia, dia jerenareo a, dia mba misy hafatra kely aminareo. Ny fiainana iainantsika io ravana, misy zavatra mampalahelo dia misy zavatra mahafaly. Fa anjarantsika no miteny hoe izahay hifidy ny ovaly a. Misy fotoana itsika mandalo zavatra mafy fa reo vola vizarantsika alahelo koa miaratsika an'io. Tena teneniko anao fa mafy aminao io. Misy olona tena mandrangotra alahelo etsero, misy olona zay fantatro tena variana hatramin'izao, variana amin'izay olona zay a. Hitanareo fa misy fahoriana matetika fa misy tamin'ny kontoko taloha moa tena hitako izy hoe lasa efa tsy dia hitako intsony satria efa niova ny kontoko, fa tamin'ny kontoko taloha tena variana mitandroko amin'ny Facebook ny olona io. Misy an'ilay hitanareo ilay sarina ranomaso mitomany ireny foana dia ilay sarina rozy mahay anaty maizina ireny, dia sarina labozy anaty maizina, filazana manjoa io resaka io. Tsy haiko hoe ao anatin'ny taona iray a firy no manomba photo de profil an'iny ny olona io. Tena variana hoe ty olona ity ve tena olona tena matao zany ve ny olona fantatry ty olona ity, satria Jesosy a tena misy tena olona tena miaina anaty ianjanake zany avana hoe ao anatin'ny ray taona zany angambany efa insoandatra impiry. Fa ny tena marina kay a io olona io tsy de tena hoe olona akaiky anazy daholo reny maty ireny. Misy fotoana akaiky anazy fa misy fotoana lavitra, mety hoe za tsy miteny tsy mampalahelo le olona maty a, fa io ry havana isika tena mila misafidytsika hoe za Jesosy ifaly ao aminao a. Teneko anareo a, efa teneko anareo foany ty, maty ny mamako tamin'ny volana aolo tamin'ny 2021 lodimandry ny mamako. Tena teneko anareo fa tena tsy mbola nalahelo ohatra zanay tofa, nisy fotoana maty ny papako a nalahelo a, fa le mama zany tena hafa mihitsy a, tena zisy ny mamako matsy fandray am-pobe zalahy tokany, tena maty ny mamako ozy nareo. Ary ny tena nampalahelo be anako tamin'ilay izy a dia zao, nieritreritry ny andeha ho any any, fa tamin'ireny tadidinareo tsara angamba ny problema resaka vaksiny. Tamin'ireny tsika tao anatin'ny fijoroana mafy mihitsy hoe tsy anao vaksiny, dia le hoe tonga any raha ty tonga any hoe tsy mahazo velona tetra tsy vaksiny hoe tsy ny sisa sy ny sisa, dia nanapa-kevitra tsy andeha ho any Madagasikara. Vao mihana nampafesatra an'le le fahoriana tamiko hoe tena tsy ahitany mamy, tsy hoe nahafinaritra amin'izany fa izay rehetrarehetra zay moa zay fito menada zay dia ny anakidimy izay dimy menada ty andafy sy ny ankonana rehetrarehetra fa ny anakiroa aminay ny any Madagasikara. Dia ny olona rehetra koa tamin'io a miaratsiny, ny olona rehetra koa tamin'io a ny fianakaviako hafa rehetra ty zany a nanapa-kevitra hoe samy tsisy andeha daholo satria tamin'ireny a la nisy problema be koa ny resaka vola ny herimady sy ny sisa, dia fampitadiavana be zany ny bie sy ny sisa. Dia donc zany a tsy zahako heriny tsy nandeha noho ny fatorana vaksiny, fa ny olona ny fianakaviako hafa koa tsisy nandeha tamin'ireny. Dia zay fito menada zany tatisy ny ankonanay a nanaraka ny zavatra rehetra tamin'ny zoom, ny fiandrasam-paty, ny fandevena sy ny sisa. Tena nalahelo ary tena teneniko anareo zany, nalahelo tena nalahelo. Atsiarovako ny zoky felinarakoto mihitsy fa zoky felinarakoto ny tonga voalohany taty hatraminay tamin'ny navita nandeha kilometra maro be ampionina anako tamin'ireny. Nalahelo mafy tena nalahelo. Fa raha nitadianareo a, raha nitadidinareo ny photo de profilako herinandro, herinandro dia nofaiko tsy asiko an'iny le sary le hoe mamangy manjoa hoe lapaoriana, satria manino tsy tiako ve mamako, manina ny ataoko herinandro fotsiny. Raha ny fitiavako amin'ny mamako a sy ny fifandraisana po aminay sy mamako a dia teneniko anareo fa mety heritaona mihitsy ary iny nataoko teo foana, azonareo. Fa tsy nataoko ery satria tsy tiako anavesatra anahy. Aleloia, tsy foko ry havana malady, tena
tena tiako an izay safidy ny maty nefa maty na ataoko inona na eo ah anao le sarina mitomany lava reny de tenareo malahelo a zany de ozy nareo ndry maherezana natany imatsy re mafinaritra ny olona koa le mampaherezana fa za miteny anareo a tsika mihitsy mila mifidy hoe za jesosy ifidy ny faly eo aminao a aloany ange zany ifidy ny faly eo aminao a jesosy satria tsy ampiverina ny mama tsy ampatonga nininona ny ametrahako iny ka anareo zany a azany mitenanareo hoe anjaratsika no misafidy hoe za ifaly mandrakariva amin'ny tompo antsy ampirinandro marina vovoalevana mama de novaiko ley satria maninona za tena te anana fifaliana mandrakariva amin'ny tompo za taloha la narary fo be azonareo za zany taloha de olona tena narary fo ary mbola kely de anana problema resaka fo de za taloha tena sentimentala be mora mihetsy po be tena le mora mihetsy po be reny de za zao a fa jesosy ao anatin'ny foko de jesosy tena mitondra fifaliana eo amin'ny fiainako de za mifidy mihitsy hoe za iainany fifalian' jesosy a mifali mandrakariva ho ia aminareo mifali ao amin'ny tompo de za zany tenareo koa hoe rehefa mba misy an atoke rehefa minady atoke lavidavitra fotsiny le fahoriny e le olona maty nge tsy hoe ahitanao eo foana ka hoe iteny hoe ary ndre tosinatsindrarahana akory tianao le olona de ataovy ny adiditsiny sisa fa aza mamboly alahelo aza mitahiry alahelo fa tsy mampandroso atsika fa ny an'izy ro lahy tao anaty fonja ny problema eo a ary anatina raha problema lalina ny anatin'ny fasana anatin'ny fonja tena farak'izay lalina fa nanomboka anira fiderana faly tao amin'ny tompo ny vokatry lezy andriamanitra ka mamelanao ifalifaly eo fotsiny koa andriamanitra ke tena mihetsika ny eno mifatotra hoy ny tenin'andriamanitra nisy roro tany mafy de mafy avy tapoka nisy roa nyfantatsika ny toyany ny vamy fatorana misy aminareo reo a anaty fatorana misy aminareo reo a ao anaty fatorana ao anaty problema anaty lavaka lalina mangitsokitsika fa ny tsy mety mahatafavoaka anareo ao marina koa nge ny teny mariso e sady tsy voatery anovana photo de profil koa nge satria tsy voatery aby tsy onona tsy te voatery aneo be andreny foa ntsika marina mihitsy zay de zao zany zavatra tiako tenenina misy aminareo reo a ny tsy mety mahafaka anareo anatin'io lavaka lalina io nareo tsy mety mifaly eo amin'i jehovah mihitsy tsy mety mifaly eo amin'andriamanitra fa mila misafidy tsika za jesosy ifaly mandrakariva ao aminao a afantatra ankehitriny fa ny fideranana tao an'andriamanitra tsy mipetraka fotsiny teo andriamanitra fa natonga inona nampivanigadrako izy a nanafaka namanny varavaran'ny fonjy izy a mitondra na ny voaka izy a ary na ny mpiampina ary saika amony tena naharo aina ary vita batisa mpiambina ry abako manentananao androany andao tsika ifaly mandrakariva ao amin'ny tompo e manomboka androany zany ianao a ekeko misy le problema io iatrehanao raha pitso fa manomboka andry manomboka manana fifaliana ny valimbavaka mbola tsy azo fa samboly anao ny fifaliana ao amin' jesosy fa fiainana io alleloia fa ny mandrakariva ao amin'ny tompo ozandre mifalia aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo fa efa mbi akaiky ny tompo fandefera amin'ny zavatra rehetra ifalio eny foana azao mahafinaritra mihitsy andra nabavitsika angelina diamant io anisan'ny mahafinaritra ana aminazy misy fotoana izy marary atsombavaka pastera fa ohatsy ny marana ndoa zay a de tsisyny za pastera tsy hoe izy ny somary hoe inona tsanatri fa efa ao anaty mihitsy le mifaly foana mahafinaritra mihitsy mampahery olona falifaly lava fa misy le olona efa zavatra tsara ny tantara iny mbola malahelohelo ihany misy fanahy fifaliana de misy fanahy ny alahelo a nareo efa nahita olona hoe malahelo foana
malahelo eny foana. Misy namako izay avoverina nanao nijery varina baka tamin'izay, izay tena tsy afaka ity olona ity, ohatra ma aizy afaka fisy tsotrany hoe zay tamin'ny afaka baka zany nitra tao an-trano tena takako hatramin'ny vavahady mihitsy ny direko tao an-trano ikikakikako hoe afaka hoe izy a jereo an-trano afaka vera afaka zay fa hoa io a tena teneniko anareo fa mampahery zaho zao misy fotoana mampahery olona be di maro ny olona fanelaseranako fa io olona hoe falifaly lalandava mitsikitsika lava io tsy nandriorana ary tsy mahajanona elo eo zany, tsy mahajanona elo, tsy tamana eo zany ny problema. De raha nampaverika io koa zao ohatra zany memimeme mitsikitsika zay foana mafina, de inona ny olana ny olana misy any a anyaranao manontany teny hoe ary tsisy olana ve rety olo rety, ny olana misy fa le olana koa tsy tamana. Ngaryavana ny devoly tamana anatin'ny olona falifaly lava zany a, avo le olona tezitezitra lava sy malahelo eny lava iny tsy teny devoly mihitsy ametrahany angalany seza mihiny petraka tsareo amin'ny salon mihitsy izy makatoterana mihitsy izy. Fa raha reny olona falifaly lava devoly matsy tsy mba manam-pifaliana, de reny olona falifaly lava reny tena teneniko anareo fa tsy tamana eo amin'ireny ny problema. Ary jerena rehetra fa ny olona falifaly lava zay matetika somary dongadonga zay foana ary zareo reny, satria maninona tsy mahajanona elo zany ny problema na ny volotavany ary hafa mihitsy. Alleloia, tsiky foana ianao problema mihitsy fa mifalify foana ianao satria fantatrao Andriamanitra tsy maintsy hamonjy anao. Any fantatra fa Andriamanitra tsy io zany ny afantanao, tsy problema zany ny afatanao e. Fa ary ny mpianatra mivoaka avy teo satria fantatry ny mpianatra fa tsy mbola io ny hahafaty azy. Ary ozy ny mpianatra hoe ny endripaoly zany da ozy izy a fampatesana ny azoko tombony a, raha maty a de tombona anazy a, de na mizavatra andeha hiasika ampatesana mbola mifaly any izy. Alleloia, manana fifaliana, aza manana amin'inona na amin'inona faka ny fivavahana sy ny fifonina mba mifisorana no oentinareo manambara ny fangatanareo amin'andriamanitra mizavatra rehetra. Aza manana amin'inona amin'iny zany olona tsy miraharaha zany, tonga de tsy manana amin'iny amin'iny. Misy telo lahy zay tao amin'ny baiboly, Sadraka, Mesaka sy Abednego, Daniela toko fahatelo fakitsika zay manoloana fahafatesana. Daniela toko fahatelo andinin'ny efatra ambin'ny folo, efa eo anoloana ny fahafatesana, mpanjaka tezitra ny eo anoloany a tsy nana. Daniela toko fahatelo andinin'ny fahaenina ambin'ny folo, tena maharitra Sadraka sy Mesaka sy Abednego ka anao tamin'ny mpanjaka ry Nebokadnezara, tsy misy antony tokony hamaliana ianao akory amin'izany zavatra zany, ataovy zay ataonao. Misy mpira anakiray zay an mira hoe avela ho avy zay ho avy, avela tonga ny olana ho zizy, avela ho avy zay ho avy. Ny olona zao tontolo zao ary avana zareo mahita an'iny a tosa hoe izy olo zao tontolo zao ary miteny hoe avela ho avy zay ho avy, zaho ve miaraka amin'andriamanitra tsy avela ho avy zay ho avy fa zay reraka voalohany eo. Fa ny an'izy telo lahy koa ataoko an'izao nareo a, ataoko an'izao a, nefaka natiranana foro ataoko an'izao a. Raha entiny ianao tsy mbetiko anatina pitsaa ale mitomany a, azavaiko kelikolo, azavaiko le malahelo teneniny eto, le mifarifitra sy le malahelo fa le mitomany ndray a raha anaty fivavahantsika anaty kasika mitomany tena ilainy ny fotoritory, ny fotoritory sy mangorakoraka tsy hoe fo malahelo sy misy alahelo akory a, fa zany a toritory fo eo anatrehan'andriamanitra. Alleloia, zay aloha zany a mariako. Fa izy telo lahy ndray aza manana amin'inona amin'iny zany, ianao zany a manomboka androany aza manany amin'inona na amin'inona. Misy fotoana mifamaly le zanako lahynkely anakireo de re tonga ny amiko mitanina foana, papa dada za ataony fiarity ohatrany zao, de zao zanyko azy aza miraharahany zany, aza raharahino zany tsy miraharaha za ianao
tena toriteny anakiray atoko eto homaniko herinandro tsara aloha sura tsara mihitsy aloha zah voa fa misy pastera tapipahaizana eto mihain'ny fandarana ao ambadimbadika ao. Saotrany mahery soa teto ny izy nahitsy namadika rary amin'ireo mikaonkôtereo amin'ny ariary foana fa za manany amin'inona ny amin'inona ianao tsy mahantry zany ianao. Fa ifandarantsika io isan'andro isan'andro raha ny tena marina raha manam-panahina de isan-kerinandro ny asiana satria ohatra hoe famelabelarina rehetra zany homanin-kerinandro io satria maninona ao ambadimbadika ao a misy fa za tsy manana ay a satria za tsy manany am'izay ho teneniko fa fantatro fa ny raiko zay fanahany raiko miteny ato anatiko de za tsy matahotra kritikeny eto tsy matahotra misy mijery publik ty fa tsy hoe atao ami fotsiny fa pazo mihitsy anaovantsika an'izy ity mamelabelatra eto a tsy mampaninina anay satria za tsy manahy n'andriamanitro miteny eo amin'ny toerako alleloia ho tahiny tompony antsika mianakavy zao fotsiny zavatra ataotsika ao amin'ny filipianina iverinantsika marana antsika azy efa lava ny fotoana fa lavalava izy androany amarana antsika azy le filipianina teo a de hoe tenin'andriamanitra aza mananininina ny fahoaka rety zavatra eto fotsiny zany ny fivavahana fifonana fisaorana noetinareo manambara nyfangatanareo amin'andriamanitra ny zavatraetra ny zavatra ataonao zany androany mivavaha fotsiny a de mifona tamin'y tsy netina ataonao a de misaora am'izay azonao a vitanao reo tsyndaotsika iaino indray rahapitso fa tsika ndray tsy maintsy mifakireto rahapitso voky tsara rahapitso alleloia manakohanina ianao rahapitso ray mpianakaviana anao tonga eto manana omena ny ankonanao ianao fa za manahy am'izany e rahalahy mivavaha mifona de misaora alleloia fa tsy maintsy ho tahinin'ny tompo ianao mitodika am'iray mpianakaviana aza mi stress zany nareo ndao ivavaka tsika ny olona atsika rahalangy de zaritra amitsika le mivavaka de ohatra ny enatra ho atsika le mivavaka fa za manontany anao ina ny enatra ho anao mivavaka sa ianao menatra fa tsy mavelany ankonanao a retsika menatra zay tena ohatra mena lazain'olona sarombavy amin'ny vavaka fa aza mahavelany ankonanao anao fa tena lazain'olona fa mauvais père ianao ary le lah tsisy azondamosina tsy mavita an'inona fa ny atao mivavaka de mifona de misaotra de zay angatahntsika tonga amitsika ho tahiny tompany atsika mianakavy a mifalima andrakariva de aza manana ia de ho tahin'ny tompany a isika mianakavy a ny ray mpianakaviana andre mpianakaviana ny kristiana alleloia manana fifaliana fa zanak'andriamanitra ianao ndao iaina amin'ny fifaliana iaina amin'i jesosy alleloia mifalia mandrakariva amin'ny tompo veloma mandrakariva ao amin'i jesosy alleloia aoko velona araka ny tenin'andriamanitra manana fifaliana aza manana inininona manana fifaliana mino fa volainao zay a ivavaka arytsika ao arinanyity iray ity fa iny tompo taotsika I'm not afraid.
Misaotranao zay jesosy an, amin'ny fotoanan-droany jesosy malaka. Dia naina ny anaranao ka lazainy anao fa nomba sy ny tantanay teto indray anao androany. Misaotra jesosy ny amin'ny tely, misaotra jesosy ny amin'ny hafatra fa tena hoe tena faly zay, tena mitondra fifaliana ho anay tokoa zany hafatra androany zany. Dia mangataka aminao jesosy hoe ampianaro ny tsirairay avy aminay eto, fa misy aminay eto mbola tsy mety mifidy ny faly nefa manana anao. Jesosy eo ampianaro ny faly zay, ampianaro manantena anao amin'ny fifaliana, ataovy miaina amin'ny fifaliana manana anao, zavelanao manany amin'inona na amin'inona fa ataovy ampianay fa manana anao zay. Aleloia. Misaotranao zay jesosy malala, deranao zay tompo malalo, mame voninahitra anao zay, misaotra anao zay, mideranao zay satria tsara ianao. Tena manam-pifaliana nge zay jesosy manana anao e, tena manam-pifaliana zay manana anao jesosy. Feno fahasoavana ny fiainanay miaraka aminao. Deraina ny anaranao akalazaina mandrakariva anao jesosy manana. Aiso ny fiderana tena tolotray amin'ny fifaliana. Androany jesosy tena hoe manomboka eto zay dia hifidy a ny anam-pifaliana mandrakariva manana anao. Anompanao amin'ny fifaliana, akatoanao amin'ny fifaliana, iaino anao amin'ny fifaliana, anompanao amin'ny fifaliana, hideranao am-pifaliana, hiandry anao am-pifaliana. Raha misy ny olona tsy maintsy atrehana hiatrika an'izany am-pifaliana zay satria fantatra ankehitriny fa Sadraka sy Mesaka zay Abednego dia niatrika an'izany am-pifaliana manana anao. Paoly sy Silasy dia niatrika an'izany ka am-pifaliana manana anao jesosy eo. Ataovy aminay koa zany, ataovy manana an'izany fifaliana mandrakariva zany zay hiatrehanay ny fiainanay eto amin'ity tany ity, foka ho ampy anay ny fivavahana sy ny fisaorana sy ny fifonana. Dia vitanay ny nangataka ny zavatra rehetra amin'i Jehovah Andriamanitra amin'ny anaranao jesosy. Kasitraka jesosy. Afindrao amin'ny olona rehetra zay menao ty fandarany ity, amindrao an'izany ositry ny fifaliana manana anao zany, mba tsy haina amin'ny fitaitainana sy ny tebitebo sy ny tahotra sy ny alahelo isan'andro, fa mba ho fitaratra ho an'ny mino e, mba ety aminay mbola hahitan'ny olona fifaliana na dia ho mafy ny fiainana, ety aminay hahitan'ny olona fifaliana ninona mandalo eto amin'ity izao tontolo izao ity. Andriamanitra tsy toy ianao, saotra jesosy. Dera laza saotra sy voninahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Betsaka mety tsy voalazako jesosy nefa matoky afa mihoatra aloha zay ny eritreretiko a,
dia tanterahanao amin'izay olona rehetra tonga eto. Maro zavatra mety irindreto olona mpanomponao reto, dia ataovy mihoatra lavitra noho izay manetriretiny koa Jesosy ho tonga ao fiainany. Dia raza saotra sy voninahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Dia vosin-tsatana faritra amin'nyrahanao tsy hoe tsy afaka hitsaingo ka sy angalatra na dia litera ray ara tamin'izay teniny toriny izay, fa ny teny izay nafafy rehetra teto androany dia hamoa avy zato hoe any am-pony olona tsirairay ihany. Halleloia. Amen. Ivavakitsika amin'izao fotoana izao a ho an'ny firenena, dia andao ampandrosotsika ny vavitsika nambinina ivavaka ho an'ny firenena. Tay tompo a nambinina. Tain Jesosy tsika rehetra, dia tain Jesosy ihany koa pastera sy ny ankonany, mbola hiary ivavaka risika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao ndrisy Andriamanitro raha mbola nomenao an'izao fotoana izao, ka mbola tafavory teto indray izay androany ihanyko any amin'ny toko izay nomenao sy ahafantatra ny mombanao Andriamanitro. Misaotra tamin'ny fitantananao anay tsirairay avy Jehovah Andriamanitro androany. Tena hoe notantaninao izay Jehovah Andriamanitro, narovanao izay tamin'ny ratsy rehetra, nampianao izay tamin'ny asanay, ary nomenao fiadanam-po izay tsirairay avy Andriamanitro. Nomenao fahasalamana ihany koa ka mbola tonga teto indray afaka nianiko ny teny maminao. Misaotra ny amin'ny teninao izay nampitondrainao andreo sanako androany Jehovah Andriamanitra, fa tena hoe mamy ary mampahery anay izany teninao izany, ary tena hoe tondra fifaliana ho anay tanteraka tokoa izany Jesosy a. Misaotra anao izay Jesosy, satria raha nijery ny amin'ny firenenay izay Jesosy, dia tena hoe tamin'ny ahia tamin'ny fandalovany ny rivotoza iny Jesosy malala, nefa ny tenao Jesosy dia manome toky fa tokony tsy hanana aia izay, fa tokony hivavaka sy hisaotra ary hifona mandrakariva aminao, indrindra raha misy zavatra izay tetafinay aminao Jehovah Andriamanitra, dia tokony amin'izany no hanatonanay anao. Misaotra Jehovah Andriamanitra fa namaly fafaky ianao, ary tena hoe nijery ny firenenay Jehovah Andriamanitra, tena hoe mankasitraka Jesosy, fa raha ny fihevitra olombelona dia tena hoe nampitahotra tokoa Jehovah Andriamanitra, kanefa ny fihevitra ao tsy mba fihevitra olombelona verivery, fa dia mbola misaotra anao izay Jehovah Andriamanitra tamin'ny firenenay, na dia misy ara ny zavatra izay misafoforo amin'izany firenena izany Jesosy, dia teo foana ianao, ny aina ianao, namaly vavaka ianao, namindra fo mijery anao Jehovah Andriamanitra. Misaotra Jehovah Andriamanitra, tsy haina hoe fisaorana manahoana no entinay hisaorana anao ny amin'izany fahatsaranao izany, ary aoka ny fiadananao Jehovah Andriamanitra, tena hoe ho aminay tsirairay avy, ary anana fifaliana aminao ihany koa izahay Jehovah Andriamanitra, ary ho tanteraka aminay ny teny izay nomenao anay androany Andriamanitra, dia hifaly mandrakariva ao aminao izay tsirairay avy, hisotra anao, hideranao, ary ankalaza sy ame voninahitra ny anaranao isan'andro Jehovah Andriamanitra. Misaotra Jesosy, aminao irery ihany no anaovanay an'izany fisaorana izany. Tsy omena ihany hafa izany Jehovah Andriamanitra, fa omena ianao isan'andro anazy, dia tena hoe mankasitraka Jesosy. Mbola mijery ny firenena izay Jesosy, maro ny mety manaty fahasalamanao amin'izany firenena izany. Ianao any Jehovah Andriamanitra mbola mindra fo anasitrana an'izy ireny. Ao ihany koa Jehovah Andriamanitra misy azom-pahoriana tamin'ny fandalovany ny rivotoza iny. Ianao mafandranomaso sy ny fahoriana, ary ndratrapo rehetra any amin'ireny fianakaviana izay nitona fahoriana Jehovah Andriamanitra. Tena hoe anakaiky an'izy ireo ianao, ary tena hoe kasika amin'ny fony izy ireo tsirairay avy ianao Jehovah Andriamanitra. Mbola misaotra anao ihany koa izay ny amin'ity fandaharan'ity Jehovah Andriamanitra, fa tena hoe ataonao matsapa mahazo tombony izahay Jehovah Andriamanitra, tena hoe matsapa izay fa mahazo tombony miaina Jehovah Andriamanitra. Tena hoe misaotra, ary matsapa ny fanatrehanao izay Jehovah Andriamanitra. Tena hoe misaotra anao izay Jesosy, satria tsara ianao, tena tsara ianao, tsy hainay refesina ny fahatsaranao. Mankasitraka anao mandrakariva izahay Jesosy, ary misaotra anao nahavitan'izao fotoananay izao androany indray, tsy tapaka ny fandaharanay Jesosy, fa tena hoe nandeha tsara Jesosy, dia fa hifalianay sy hisaoranay ny anaranao mandrakariva izany Jesosy, hoe mbola mahayn'ny fandaharana ray izay isan'andro Jehovah Andriamanitra. Dia efa mifary izahay, efa misaotra anao izay, satria tena hoe sarobidy izany, tsy voavidinay izany Jehovah Andriamanitra, izany hoe fanidarana ray fianarana ny teninao, fafantarana ny fahamarinanao izany Jesosy, tsy voavidinay izany
manambola zahay na tsy manambola jesosy dia tena hoe tsy voavidinay izany fanomezana maimaim-poana tena hoe sarobidy izany jesosy dia tena hoe mankasitraka jesosy ary mbola mame voninahitra anao foana izay tsirairay avy dia laina mandrakariva ny anaranao jehovah andriamanitra misandrata jesosy a alleloia amen alleloia mankasitraka ndrinandranavavy nambininatsika tanatin'izay vavaka matsiro a vavaka ho an'ny firenena zay dia mitahiny tompo daholo ny antsika tsirairay avy a andriamanitra manakirepasavana malo fitianao a dia mitombozisa dia mitomboa fasoavana hatrany hatrany a ranambavy a nambinina dia tahiny tompontsika rehetrretra tapitra tokoa ny fandarantsika fandarantsika ny tapitra fahafirahantsika mbola sy tapitra raha miditra ao amin'ny sitoebany akiradio ianao a akiradio point radio 1 2 3 4 5 point com afahanao miheny ny onjapeo akiradio misy hira fiderana hira fiankofana misy totentsaky ny adiny telo amray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina amray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny fito arivo ary pitra amin'ny folo maraina miverinao zao fandaran'izao a raha mbola te hieno ianao a dia samy tahiny tompo ary rahapitso ndray ntsika miona raha tahiny tompo mbola samy velonaina ka mbola sy tonga jesosy dia raha pitso amin'ny sivy sasany alina ndraytsika dia miona misaotra na rehetra mpandray anjara ranabavy marijo ranabavy kataka nabavy nambinina misaotra anareo naharitra ny ohatra amin'ny farany a tahiny jesosy daholy dia raha pitso ndray ary amen.